Zavatra iray a, tsy mety mbola azoko mihitsy a, amin'ny psychologie antsika olombelona fa indrindra ny psychologie antsika vehivavy amin'ny ankapobeny, rehefa misy olona mandoka antsika. Indrindra ka lehilahy le mandoka. Tsy mahay misaotra sy mankasitraka mihitsiny. Ataoko hoe misy lehilahy zao miteny ohatra hoe hay tiako be zao bikan-dry zao, mety be amin-dry zao fomba fitafy zao, tiako kely ery. Hay tongatonga kely mahafatifaty kely akia ndry zany, hay tiako be zao volon-dry zao manendrika be an-dry, hay le molotry, hay le tongotry mahafatifaty kely. Dia tsy mahay mankasitraka mihitsy fa mbola mety tenenina foana hoe hay za ary nefa zao ne nahatavy be mihitsy sady mivoaka daholo ny cellulite-ko sy ny sasakotrako rehetra rehetra, hay le voloko zao vakivaky be fa mila manapa-bolo mihitsy zao sady bovobovoka be mihitsy izy zao makinakina be mihitsy. Mahita tenenina foana, tsy mba mahay misaotra sy mankasitraka mihitsy fa mahita tenenina foana. Nefa ny lery a, efa tia an-dry amandry an-dry iny, na dia tsy mahafantatra an'ireo coin rehetra ny vatan-dry ary izy a, efa tian-dry amandry an-dry iny. Ka ohatran'ny hoe manambany goût an-dry raha mbola miteny indray hoe hum, za ry ratsy dia za ianao indray ve no mahita anah hoe manja? Dikan'izany ry iny tsy matoky valeur fa tsy hoe izy no ratsy goût. Fa na ny fiainana andavanandro fotsiny arany a, ka rehefa misy mandoka dia ohatran'ny mieritreritra izany foana ianao hoe Aa tsy marina izany tenenina izany. Nefa rehefa misy manakiana koa nefa dia tsy mazaka ilay izy ka inona ihany ary e! Io doka teneniko io izao aho ohatra hoe miteny ilay olona hoe tiako be iny zavatra nataonao iny, tena tiako be ilay dissertation nataonao iny, hay tsara be izany asa tanan-dry izany, zavatra ohatr'izany anie dia efa doka e! Mahay manao sary ndry dia tsara be izany sary izany, Tsy mahay mankasitraka mihitsy aho mbola mety tenenina foana hoe hay mbola brouillon fotsiny ary io mbola any, mahaiza mankasitraka manomboka izao, na lahy ianao na vavy rehefa misy mandoka dia mahaiza, indrindra ka tsapanao hoe vokatry ny fon'ilay olona ilay izy an, dia mahaiza misaotra sy mankasitraka e, ny tompona ary mifidy anao marina tsara marina tsara misaora. Dia manomboka izao izany an, rehefa mbo misy lehilahy mandoka ndry na ramatoa dia mahaiza misaotra sy mankasitraka, indrindra ireny ramatoa ireny an, Sy ireny olona tonga lafatra ireny an, matetika koa izy vehivavy matetika, ireny mantsy tsy zatra mandokandoka izany fa izy le mpanao foana an'le hoe hay nena indry izany angamba nanala zaza, hay nena tavy ndry izany angamba mampiasa fanabeazana aizana izy iny, hay tsara le sary an fa tsy maneva anao mihitsy le akanjo, tsara le kiraro fa tsy maneva anao izao paozy izao, hay nesola mihitsy ianao izany ka, ahoana ity takolaka be ity e! Matetika izy ireny mpanao an'ireny, ka rehefa mba sendra mandoka an-dry izy an, dia ekeo, isaory satria tsy fahita isan'andro izany. Oviana iny nanao statut izay an? Niteny aho hoe za zany te ho manja. Dia maro ny sipa kely niteny tao ambany tao hoe za koa zany. Andao reto mba hiaraka toko valeur amin'izay a! Zay, tiavo ny tenanao. Oroka mamy.